Tonga soa ato anatin'ny fandaharana Météo indray ianao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Somary maina ny andro amin'ny rahampitso ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara aty fa hikisaka miakandrefana sy ny any amin'ny faritra atsimo iny ny oram-pahavaratra. Amin'izao fotoana izao kosa ny mamaritra ny toetry ny andro dia ny tsioka miovaova. Dia andao ary hojerentsika manaraka ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka sahady ny orana malefaka any amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, izany hoe manomboka any Antalaha, Analamanga sy Toamasina. Hazava kosa ny lanitra any amin'ny faritra Sava sy Diana ary mahazo an'i Boeny sy Melaky. Andrahona na andrahona vitsy ny androny any amin'ny faritra sisa faorian'ny fisavan'ny zavon-tany na ny andian-javona vao maraina, ny any amin'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy ny orana ao amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara araka ny efa voalaza teo dia any Antalaha, Analanjirofo sy Toamasina. Anorambaratra kosa any Nosy Be Sambirano any, mahazo an'i Sofia, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany, ny faritanin'i Toliara iray manontolo ary ny faritr'i Melaky fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Dia ireto indray ary ny tarehimariky ny maripana novinavinain'ny Météo Madagasikara ho anao ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia manodidina ny 12 hatramin'ny 17 degré celsius ny ety amin'ny faritry ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana moa dia eo amin'ny 24 na 25 degré eo. Ny any amin'iny ilany andrefana iny dia 21 hatramin'ny 26 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana mafana indrindra dia mananika hatrany amin'ny 35 degré celsius ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga iny, ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa 25 hatramin'ny 28 degré celsius, ny faritanin'i faritanin'Antsiranana 31 degré ary ny faritanin'i Toliara dia manodidina ny 33 degré celsius. Dia hamaranantsika azy teny fohy ho an'ny vina ny toetry ny andro aton'ireo Firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg any. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi, Bangkok. Andrahona kosa ny andro ny any Paris. Ho an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara hatrany dia hanoram-baratra any Comores, hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Hifandimby eo ny maloka sy ny mibaliaka any Maurice sy ny faritr'i Seychelles. Dia ny faritr'i Seychelles moa dia mety ho arahana orana malefaka indraindray. Dia izay no mamarana tanteraka ny météo antsika ho amin'ity alina. Ary anao anao faran'ny herinandro mahafinaritra. Ny mandra.